voarara. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Hovelomin'i Tsoky Bienvenue ary Fetra. Miaraka amin'i Aina Tsaroy sy Volana ary Voary Andriamiarintsoa. Nandry avy eo Roberto. Nandrindra ara-teknika Tandrify sy Tandindona. Nanatontosa Vahatra Nasaina. Mandrosoa akia ry kalo a! Eiss! Soa fa tonga aloha i Neny e! Efa handeha mihitsy mantsy aho io ko! Manao ahoana ô? Bonjour! Zay fa aleo handeha amin'izay ry Neny a! Taraiky aty! Andraso vetivety aloha ry Maravo a! Fa ahoana e? Izy no kalo mpanampintsika vaovao. Dia izy kosa no Maravo zanak'i lahy ry kalo a! Faly mahafantatra anao tompoko. Ok. Efa io izy izany dia izay fa somary maimaika aho aloha a! Veloma nareo! Hum, ialana tsiny ry kalo fa maika hamonjy ny namana izy iny dia izay no tsy niresahany firy teo a! Soa ndry mieritreritra hoe miavona iny zanako iny an! Tsia ka! Tsy mieritreritra an'izany mihitsy aho. Mipetrapetra kely aloha raha vizana ndry e! Rehefa avy eo isika mandeha any an-dakozia dia any aho manorotoro ny zavatra tokony hataon-dry ato. Misaotra indrindra ary tompoko. Fa hono ary kalo? Mba tiako ho fantatra hoa ny mombamomba an-dry e! Tsy maninona ka, apetraho ny fanontanian'i madama fa valiako daholo raha voavaliko. Eny ary e! Fa aiza hoa ny ray aman-drenin-dry ity e? Toa nipetra-drery mantsy ndry ny raha ny fahitako azy ankeo iny ko! Sady amin'izay ny trano nitoeran-dry toa trano tsy zarizary kely izany ko! Ie, nipetra-drery tokoa aho nandritry ny dimy volana teo izay. Ny mahakasika ny ray aman-dreniko indray dia izao. Ny reniko no niara-nipetraka tamiko tamin'io trano nahitanao ahy io ary vao dimy volana izay no nahafatesany. I dada indray dia Mbola tsy fantatra hatramin'izao. Vao bevohoka ahy mantsy hono neny dia nariany e. Ndry, mampalahelo. Azafady akia namoa fotamandry ah. Ah, tsy maninona ka. Dia hono hoa e, inona no nahafaty an'i neninareo? Be dia be. Tao ny harerahana, ny aretim-po, ny aretim-bavony sy ny sisa sy ny sisa e. Nitambatra tao daholo izany madama. Niady irery mantsy izay reniko izay tamin'ny fahamelomanay. Zany? Aleo ary avadika amin'izay ny resaka fa sao hampitombo ny alahelon-dry eo indray ka. Efa ampy alalako an-dry angamba izay e. Ny mba hafatro amin-dry fotsiny an, dia izao ry kalo a. Ahoana tompoko? Efa lehibe ndry izao an, tandremo tsara ny fitondran-tena anaka. Eny tompoko. Raiso ho solon-dreny mpananatra an-dry za raha miteny an-dry izany. Niafy sy niaritra ny mafy ary namono ny ainy mihitsy ny renin-dry vao nahalehibe an-dry. Ka tandrovy tsara ny anatra nomeny fony fahavelony. Izany an! Na dia tsy hitako aza mantsy dia mino aho fa nataony folo hafatra mihitsy ny fananarana an-dry tamin'izany. Ie, tena marina izany. Nisy teniny iray izay tena tsy afaka ato an-tsaiko mihitsy. Hoy izy rehefa nananatra ahy mantsy hoe tsy tiako hiainanao intsony anaka ny efa niainako. Dia mankaiza indray izany tsika telo mianadahy reto androany ka? Mandeha fotsiny ihany dia any mahita izy lesy ry Maharavo a! Sa ahoana ry Kalina? Marina izany. Za aza ange tokony hanao exam anio fa naleoko ningitrika noho ny fitiavako an'lesany e! Ataovy matotra koa ry Kalina a! Dia ahoana izany? Tena marina e! Tsy taitra elah fa Kalina ange ity ka zanak'i Nejana e! Tafa foana io na tsy mi-pointe any am-pianarana intsony aza. Mazava ho azy. Ary aleo any amin'izay izany resaka izany ka. Elah koa rehefa mitondra fiara dia mitondra fiara Rado fa tsy manaka-dresaka aty aminay aty a! Sao hivily any amin'ny tsizy any ny fiarako. Zay indray nareo izay. Ny fitako? Aty anie na mikipy aza vitantsika tsy hijery e! Lalana hoa ifantohana fa inona ary ity? Aleo izay somary avy any no miresaka ka. Mba omeo goûter any aloha letsy ry Maravo a! Andraso vetivety ary aloha alaiko ato anaty Fréquence sakaosy ato Plus e. FM 92. Aza adinoina koa Neny Ranto a! Ity ry Kalina. Fa ny ahy angamba sigara ihany dia vita. Merci. Inona ialahy dia mangina amin'izay fa tsisy iresahanay ry Ranto a! Sûr e! Hono ary Maravo? Hum. Sady ampireto ihany aloha ny sigaran'lah e! Ok ary. Hum, dia ahoana amin'izay? Elah hoa ohatry ny tsy dia be be resaka izany androany fa ahoana e? Misy inona? Tsisy niniana ka. Lasa fotsiny ny saiko amin'ity ianao exam nefa miaraka aminay aty ko. Hay ve e! Tsy misy olana izany letsy a! Omen-dRabainina paquet ana million fotsiny ny talehanay dia efa vita sonia hatramin'ny diplaomako. Aza miasa saina amin'izany ialahy e! Hum, hay ve e! Ary aza manao an'io fa mba falifaly amin'izay moa e! Ny tena marina ange dia noho ny amin'lah mihitsy no anaovako an'izao e! Hum, tsy azoko fa noho ny amiko ahoana? Shii! Aza taitaitra ohatran'io aho ka! Ho fantatr'ialahy eny foana izany. Fa misy inona ry Ranto a? Eny hoa, inona no mampiomehy an'lah eo? Dia gaga ako. Natsipiko tany ivelany tany hoa le fonona goûter teo dia tany amin'ilay mason'ilay chauffeur-na 405 menamena io aorianantsika io no nipetaka. Saika nidofotra lery. Andray kosa ka raha tsy tsy an'lah ry Ranto. Dia raha enjehan'izany fiara izany amin'izao moa ialahy dia ahoana? Eh, aleo hanenjika raha mahazoko. Madama ô! Madama! Madama! Oay! Azafady! Fa inona no itadiavanao an'i Neny? Mm, tsy izany fa tsy mandeha ilay fatana any an-dakozia. Tsy haiko na naninona na naninona fa lasa aiza izy azafady? Mm, lasa nivoaka any angamba izy teo. Andraso fa jereko any ary izay e. Miala tsiny indrindra nanelingelina anao an. Mm, tsy maninona ka. Andao jerena aloha izany zavatra izany. Fa maninona ary aho izany? Ohatran'ny taitaitra be foana aho isaky ny mahita an'ity zanako madama ity. Vao mijery ahy izy dia tsy mahazaka ny masoko fa menatra sy mitanondrika ny ataoko. Aza hita ka fantany izany fihetsiko izany marina. Eh, efa itsy lasa itsy ange ny varavarana mankany an-dakozia e. Oay, tena azafady fa variana aho. Andao hiverina ary tsika e. Loza fa saika tonga tany amin'ny efitranoko izay marina. Vohay ary ny varavarana fa maika e. An! Eny ary e. Mandrosoa ianao. Hum. Dia aiza le izy? Inty tompoko. Ok. Fa taiza no tsindrinao dia tsy nandeha izy ity? Tsy nanindry afa-tsy ity bokotra menamena ity ihany aho ka. Io manko no natoron'i madama ahy. Zany? Andraso hoe ho jereko tsara. Fa ahoana tompoko? Inona no mampiomehy anao? Ka ny prise aza tsy atsofoka ao akoriko. Atsofoy ny prise-ny fa tonga dia mandeha io. Ah, ah, ka tena tsy sahy nanatsofoka an'io aho tompoko. Matahotra courant. Fa ianao ve adala e? Hmm. Zavatra mifono io fa angaha fil miboridana? Eo ange ny tananao e. An? Fa ataonao inona ny tanako? Efa tsy maninona izany io e. Ao. Andray, tena ndraisy ny tanako marina. Fréquence Plus Midobodoboka be izany 92 foko izany a. telo Ary aiza saro-tahotra toy io e. Tonga dia atsofoy amin'izay. Ao. Zay. Hitanao fa tonga dia mirehitra ny témoin. Ary mazotoa amin'izay mikarakara fa andeha hanao zavatra any ambony aloha za. Misaotra indrindra ary. Eny. Navotsiny moramora ny tanako dia lasa izy. Andray! Fa maninona koa ary aho izany e? Tonga tsika ry kalo a! An! Fa aiza isika izany ry Maharavo? Mivoaha tao anaty fiara tao dia avia jereo e! Andray! Toa toerana mahafinaritra be izy izany! Tianao ihany? Ie! Tena tiako! Maitso daholo izay jerena! Jereo ireny soavaly mifaly avanja be dia be ireny! Waouh! Nefa ange tsy dia misy olona mihitsy e! Ka andao tsika ary hitaingina soavaly ry kalo a! An! Maninona hoe ry Maharavo? Andao aho hitaingina soavaly! Sa tsy tian-dry izany? Tsy mampitahotra ve ny mitaingina an'ireny nefa? Za ange mbola tsy mahay e! Andao rehefa za no mitondra anao ry kalo a! Raha izay angaha dia manaiky aho. Ndao ary e! Ie. Aleo ity fotsifotsy ity no entintsika an! Maharavo a! Fa. Fa an'iza hoa ireto soavaly be dia be ireto e? Sady ohatry ny matahotra aho chef fa aleo aloha rehefa avy eo ka! Maninona raha lalaovinao fotsiny izy aloha? Eny ary reto izay ny tian-driko. Kalo a! Kalo a! An? Ahoana izay ry Maharavo? Za ty fa tsy maharavo ka! An? Loza fa kay nanofy aho. Afa-baraka aho marina. Mifohaza amin'izay fa sao taraiky eo ny sakafo marainantsika akia a! Eny tompoko, azafady fa tena resy tory aho. Zay fa mazotoa ndry e! Misaotra indrindra madama a! Nahanofy an'i Maravo aho. Vao saika hilaza zavatra tamiko mihitsy izy no tapaka ilay nofy. Tena tsapako mihafahafa izany fiainako izany ka. Sa sanatria ve mifono fitiavako e? Aiza re izao nahitako an'ity zavatra nasain'i madama novidiako ity e? Enga anie mba tsy ho lavitra fa tena ho taraiky aty aho ka. Kalo! E! Dry, fa iza koa izany? Oay! Ary toa maharavo? Tsy hitanao mihitsy izay miantso anao io an! Azafady fa tena tsy tazako raha tsy efa nanantona ahy. Misy hafarana angaha? Hum, ary reto aloha ny namako e. Ito an i Kalina dia itsy Ranto. Faly mahafantatra anareo aho tompoko. Dia izy kosa ry zareo no Kalo a, mpanampinay ao an-trano izy io. Hay ve manjamanja mpanampy kosa ry Maravo izany an! Eny hoa akiko. Maimaika io fa afaka mandeha amin'izay ve azafady? Sady masera be mihitsy izy izany an! Izao ry Kalo a! Mba teneno kely neny hoe ho avy hiarahaba anao aty hono Kalina rahampitso hoe? Izany an! Amin'izay mba miomana amin'ny sakafo sy ny zavatra tokony ilaina amin'izany izy. Eny ary fa ho teneniko izy e! Izay ihany sa mbola misy hafa ankoatran'izay? Hum, izay ihany ka. Ary mandehana amin'izay miantsena fa izay andeha hijery zavatra atao cadeau an'i Neny rahampitso. Ity ny volan-dry. Misaotra indrindra tompoko. Shh! Andao amin'izay rangahy andeha ka. Aiza koa nisy mpanampy tambatambazam-bola be ohatr'izao. Saro-piaro indray ny sasany a! Izay fa lasa izay ry kalo a! Eny ary mazotoa nareo. Tena tsy nahavita nandany vola nomen'ny Maharavo aho marina. Nefa tena tsy mety amiko izao. Na ilay naman'ny vehivavy aza hitako sorena be mihitsy. He! Hay tokoa moa fetin'ny reny rahampitso? Mbola matory izay neny. Hum, andraso aloha dondonina. Iza izao ô? Za ihany ry neny a. Midira fa tsy midy io e. Bonne fête aloha maman e. Misaotra indrindra anaka. Mhm. Enga anie ka mba ho lava velona ianao dia ho tratry ny zafiafy sy ny zafim-paladia. Ho tahin'Andriamanitra hatrany ry neny malalako a. Ndry, misaotra letsy a. Misaotra indrindra. Mm, dia ity ny cadeau an'i neny. Wow, fa inona ity ry Maravo a? Jereo e. Oay, misy olona izany fa mandehana voay aloha anaka. I Kaly mbola manao raharaha izay ko. Eny ary e, lasa vetivety aho. Mba inona ary hono ny ao anatin'ity fonosana memy maravo aty e? Andraso fa ana hoe. Zay. Andray, toa tena finday avo lenta be. Fantany mihitsy hoe efa ho simba itsy ahy itsy dia ito no vidiany. Eh, faly aho. Sady tsara tarehy ery izy izany ko. Ndry, fa toa i Kalina ry tony e! Ie, bonne fête maman! Andray, misaotra anaka. Tsy ny cadeau avy aty amiko an. Ndry, fa inona indray hono ity e? Jereo e! Andraso tokoa e! Hum, fa toa robe tsara tarehy be ry tony e! Tena tiako. Misaotra akia Kalina. Misaotra fa sahirana ianao ko. Tsy misy isaorana ry neny Maharavo a. Mirary soa anao ho lava velona hatrany dia hiara-hiriaria aminay eny foana e. Misaotra rankizy a! Mahafinaritra! Faly ny tenako! Ary avelako eo aloha nareo dahy fa ho any amin'ny kalo vetivety aho haka ny tsakitsaky ho antsika eto e. Sady hiantso azy koa mba hiaraka hifaly amintsika eto aloha mandra-pandeha miantsena e. Kalo a! Ndry. Kalo, fa maninona ndry? Tsy maninona ka. Arahabaina ianao nahatratra ny fetin'ny reny androany madama a. Mirary soa anao hatrany dia tahian'ny Tompo. Misaotra akia Kalo a. Tsapako tsara ny zavatra mahazo an-dry. Na tsy hilaza amiko aza ndry. Aza mitomany toy io fa mitrakà retsy a. Mitrakà izany zanako izany. Izany a. Malahelo an'i Neny aho madama. Eny hoa. Fantatro izany saingy efa tsy namantsika intsony izy. Mahereza ndry fa za eto vonona hisolo toerana azy. Na dia tsy hitovy aza na oviana na oviana e. Mitraka amin'izay moa e. Misaotra indrindra madama. Manomboka anio dia antsoy hoe Neny aho. Sao mba izay no hampifandray misimisy kokoa antsika mianaka. Azon-dry izany? Eny tompoko dia misaotra indrindra anao. Ary andao amin'izay tsika ho any ambony ary hifaly amin'izy dahy e. Avelao any aloha izay ataon-dry ato. Izany e. Ndao. Tsy hoe mandà ny fangatahanao ary madama. Ay, Neny azafady fa raha sitrakao dia aleo aloha aho eto ihany. Rehefa misava tsara ny alaheloko dia miakatra any ihany aho fa aza matahotra ianao. Eny ary e. Raha izay no tian-dry dia tsy maninona. Na izany aza mba miezaha ihany mampitraka tena ry anaka a! Aza dia mandefa saina lalina loatra sao harary eo ko. Eny re madama. Audrey. Ary aiza izay kalo nentin'i Neny teo? Mbola tsy nety izy rankizy a! Tsy maninona fa aleo aloha izy ho any e! Fa maninona hono? Tsy izany akia fa kamboty izy iny a! Hum! Malahelo an-dreniny izy amin'izao fetin'ny reny izao dia ao e! He! Mitomany mihitsy aza izy no tratrako tao ilay teo iny ko! Izany ve ry Neny? Hum! Andraso hoe alehako any vetivety. Mandehana ianao raha ho any e. Aza ela any fa laninay ny sakafo a. Hay tokoa moa kamboty Kalo. Mampalahelo izy. Kalo a! Ahoana tompoko? Ohatry, fa mbola mitomany foana ve e? Tsy maninona ka. Setroka no nampilatsaka ny ranomasoko teo fa aza matahotra ianao. Kalo a! Aza nafenanao aho. Fatana courant ve hisy setroka e? Loza marina. Ay tokoa moa. Efa nolazain'i Neny taminay teo ange ny mahazo an-dry e. Mahereza ry Kalo a. Aza dia mampijaly tena toy io fa harary eo ndry. Misaotra tompoko. Ao fa hiezaka. Ary aiza asiana an'izany tompoko tompoko izany rehefa miresaka isika e? Ataovy ohatran'ireny anadahinao ireny aho. Antsoy fotsiny hoe maharavo dia vita. Azonao izany e? Ah, e, eny ary e. Ary andao amin'izay isika ho any ambony. Tokony tsy hijanona irery ato ndry fa manjary malahelo ato fotsiny ka. Andao ary e. Kay, kay, neny a. Kalo, Fa maninona ianao? Tsy izany fa volo ny tongotro ry Maharavo a. Tsy mahazaka ny tenako fa mangovitra fotsiny aho. Izany e? Ao fa tazoniko ary e. Dia mitsangàna moramora a. Ao. Dia miankina amiko. Maharavo. Toa nisinda tampoka teo ny alaheloko vao teo izy. Aleo hiala eto aminy amin'izay aho fa efa tsy maninona ka. Aleo aho handeha irery amin'izay ry Maharavo a! Efa afaka ilay volo teo mantsy ko! Tsy maninona ary e! Sady tsika koa efa tonga anie e! Mba ela koa elah ny tany ry Maharavo! Zay koa ve dia ela e! Mipetrapetraha akia ry Kalo a! Misaotra indrindra tompoko! Tezitra tamiko angamba io vehivavy io ka hafahafa be ny fijeriny ahy teo. Sa ve heveriny fa olon-tiako Maharavo sanatria e? Maharavo a! Oui. Niantso ahy teo letsy papa fa andao mba hatsero aho. Misy zavatra ilana maika hono any an-trano. Zany? Ahoana izany ry Neny? Marina izany ka! Mandehana izy atero. Andao ary e, tsy olana izany. Fa ahoana marina iny sipakely mpanampy ny laisany iny e? Hum, tsy azoko. Fa ahoana ahoana ry Kalina? Sao dia mba sipan'lahy iny ry Maravo a? Fa ndry ve adala e? Mpanampina iny ko sipako ahoana? Iza no mahitako? Ohatry ny tara amin'lahy mihitsy ange izy ry Maravo e! Tsy possible izany ry Kalina a! Zaza hendry toy ireny tsy hieritreritra an'izany mihitsy. Ka iza aza hono ianareo tratra nanofy an'lahy Fréquence hono ko? Plus 92 teboka valo. Taiza hono? Aza dia mampimehy ry Kalina ka! Fa toa tsy mankany aminareo ange izany lalantsika izany e! Angaha ndry tsy hoe aterina hody indray? Maravo a! Oh! Tsy hody izany aho fa hitondra an'lahy hivoaka kely fotsiny. Resaka efa vitanay sy neninareo tao izany. Tsy azoko. Maravo a! Hum? Avelao hanoroka ny molotrao. Kalina? Tandremo fa sady mitondra fiara ange ianao e! Tsy taitra ialahy fa izay ihany ka! Fa ahoana aloha izao e? Misy zavatra tsy azoko a! Izay ihany aloha ny androany fa miandry ny fahatsapan'lah azy aho amin'ny manaraka. Fa ahoana indray ireny fikandrineny any keo ireny e? Maninona e? Hay hono tsy nantsoin'i dadany akory ka linako. Ka mba niangavy ahy izy mba hitondra anao hivoaka kely hono dia nekeko ny fangatahany ko. Tsy nahita hevitra afa-tsy iny izahay dia iny no nataony. Ohatran'ny manam-pitiavana anao ange izy iny ry Maravo e! Aza dia mampime eo re ry Neny ka! Andray? Eny e, tsapako tokoa aloha izany raha ny fihetsiny tamiko any keo iny e! Izy kosa aloha sady tsara tarehy no manana ny maha izy azy e! Sitrako raha mba toy ireny no vinantoko ko! Aza dia miadaladala eo ry Neny a! Efa misy bandy namana izay ary any miketrika azy iny. Zany? Hum, tsy hiady sanjila amin'izany aho fa aleo azy ihany ka. Fa nankaiza kalo? Niera tamiko teo izy fa haka zavatra vetivety any amin'ilay trano nipetrahany taloha e. Ay. Nataoko fa mifanena tao am-bavahady tao aza ianareo tako. Hay ve. Za koa io andeha hamonjy fotoana kely fa mba hoentiko aloha ny fiara ry neny a. Tsy hisakafo atoandro izany ianao? Aleo atambatra rahariva ka. Izay aloha fa lasa vetivety aho. Ndao ary e! Mba inona tokoa ary no tian'i Kalina tongavana amiko e? Sangy ve sa matotra ireny oroka nomeny ahy tamin'ny maraina ireny? Raha matotra ireny dia ahoana Ranto? Lery nefa mba nitsiriritra azy voalohany. Dry, fa tsy kalo ve ty mamikivika aloha ty? Andraso ajanona ny fiara dia antsoina. An? Tena fiaran'i madama io marina. Aleo hanantona sao lazainy miavonavona eto indray ka. Fa ho aiza ianao? An? Hay tsy madama akory no tato fa maharavo. Fa ahoana e? Andeha ho aiza ho ahy ianao? Andeha, izany hoe andeha ho eny Anjanahary aho. Anao eny any Anjanahary? He, hanatitra ity fehezam-boninkazo kely ity ho eny amin'ny fasan'i Neny fotsiny aho ry Maharavo a. Efa niera tamin'i Neny Manoa aho fa aza taitra ianao. Izany an. Ary andao ary e, andao fa hiaraka aminao koa aho. An? Fa ahoana koa? Tsy manahirana anao ve izany? Mhm. Andao fa inona ary ity? Miakara. Eny ary e. Misaotra indrindra ry Maharavo a. Tsisy isaoranao izany e. Andraso aloha handrehitra sigara kely aho. Zay. Ary andao handeha amin'izay e. Oay, ary tsy mahazaka sigara ianao. Azafady fa tsy fantatro akia. Tsy maninona ka. Andraso fa vonoiko mihitsy ity ary e. Fa maninona ianao ry Maharavo no mifoka an'ireny kanefa efa misy soratra mazava be eo amin'ny fonony io hoe loza ho an'ny fahasalamako sy an'ny hafa? Sa efa nahita vokatsoa tamin'io ianao? An? Tena menatra an-kalo aho letia e. Fa mbola tsy tara ange raha mbola vonona hiala amin'io e. Mampalahelo ahy raha io vatanao bolangina sy mirijarija io no sombaina amin'ireny sigara ireny. Tsy izany mantsy fa teny aminay taloha nisy rangahy iray izay an, izay tena mpifoka sigara tokoa. Inona hoy ianao no nahazo azy? Simba daholo ny avokavony. Nandoa rà be foana izy ary ny farany moa dia maty, nefa olona mbola tsy tokony ho faty akory izany, vao 40 taona monja angamba iny raha nisy. Zany ve? Ohatran'ny menatra ndry ary kalo a! Tena marina e! Aiza koa ry Maharavo a! Mba miteny fotsiny aho fa za angaha maninona e! Safidinao ihany io, dia anjaranao ny mieritreritra. Sady efa ho tonga isika fa eo no mivily. Fa ahoana indray ity pro mitokatokana ity Ranto a? Ah, tsy tian-dry angaha? Ah, ao sady ataovy ihany ny sakafo no miresaka ary isika e. Misaotra. Tsy hoe tsy tiako fa ohatry ny hafahafa izany ko. Efa zatra miaraka amin'ny marava dia izay no antony nanontaniako an'izany teo. Ehe, avelao any rangahy izy fa eto aloha izao isika. Lery koa izay tsy efa lasa nampiaraka? Nampiaraka ahoana? Fa ndry ve sûr fa tsy miaraka amin'ilay mpanampin-dry zareo lery iny ka. Manja anie iny sipa iny ry Kalina e! Aza miteniteny foana hoa. Jerezana izy hoe mpanampiny. Ka tsy haiko aloha na ahoana na ahoana fa tazako niaraka ry zareo iny harivarivan'ny fetin'ny reny iny. Ny fiaran'ny maman'i Lery iny nentin'izy roa tany. Aa! Tena matotra ve ianao izany e? Eny hoa aminao. Anontanio izy raha tsy matoky ndry e! Fa avelao izy ho any aloha ki fa zao a! Matoa nanasa an-dry manokana toa izao dia fitiavana izay. Aza mitomany olona tsy ho tia an-dry ndry ry Kalina a! Za eto vonona ny hitia an-dry amin'ny foko manontolo. Ranto a! Oui? Efa ela ela no tsapako fa manam-pitiavana ahy saingy. Saingy ahoana indray e? Saingy izaho no tsy manam-pitiavana an'lah na kely aza e! An? Namana nandresako an'lah hatramin'izay. Raha ny fitiavako dia efa lasa any amin'ny marafo daholo na dia mbola tsy nitory fitiavana tamiko aza izy. Tsy maintsy ahy iny ry Ranto a! Conseil no omeko an'lah a! Andao elah mody miaraka amiko mankany amin-dry zareo dia ketreo an'lah iny mpanampiny iny e! Hay va re e! Ok ary e! Tsy blème izany. Za koa mba mitomany olo tsy tia ahy, ndry mba mitomany olo tsy tia ndry fa maravony tsy hoe mba mitomany an'iza. Maharavo a! Oh. Tsy manahirana anao ve ny manampy ahy amin'ny asako toy izao? Hum, tsy dia tsia ka. Te hizara hafaliana ho anao aho mba tsy hampalahelo anao intsony. Eto ity izay voatetika eo dia ratsika manendy e. Sady efa mamay be ity ny menakako. Vetivety aloha fa mbola misy tsy vita kely an. Hum. Mahafinaritra loatra ianao ry Maharavo a. Tena maharavo araka ny anaranao tokoa ny ataonao. Mbola tsy tsapako maivamaivana toy izao aho marina. Haingana fa lasa mamay be loatra anie ity menaka ity akia e. Ho avy e! Ireo ary e! Ao ndry ny mandrotsaka azy ka. Matahotra an'ity menaka mamay be ity aho ko. Mandehana maka sachet dia sarony ny loko. Ao ary ataoko dia miafina ao ambadiky ndry aho e. Eo mijoroa eo anoloako eo. Izao? Voilà. Ary andraso amin'izay arotsako. Ay, ay kay. Ianao ity saro-tahotra an. Ohatran'ny zazakely. Hum, tsy hoe saro-tahotra aho fa tsy zatra akia. Izao mihitsy aho vao mianatra ko. Kalo a! Ahoana tompoko? Ndry, fa inona koa ny ataon'i Maravo ato e? Mba mianatra mahandro ry Neny a! Andao ianao fa misy miresaka maika tiako atao aminao e! Ry Neny koa manelingelina tsy. Vetivety akia ry Kalo a! Ndana vetivety ary e! Fa inona moa ty ataonao ty ry Maravo? F'izaho maninona an'i Neny e? Hein! Fantatro ange na tsy hilaza aza ianao e! Maninona? mpiasantsika io ry Maravo a! Aza dia miadaladala tenao ka! Miadaladala ahoana e? Hita f'izaniko. Rehefa mba miezaka mamalifaly azy aho ve dia lazainy fa miadaladala? Mampalahelo kosa ange izy ry Neny e! Tsy izany mihitsy no tiako hatongavana e! Fa ahoana ary e? Sao ianao anaka ka ho raiki-pitia amin'io zazavavy io a! Manahy mafy an'izany aho. Nareo tony koa dia mampime ka! Anabaviko no nandraisako azy hatramin'izay ry Neny a! Tandremo ary an! Sao hanao tao foana eo. Ekeko izy fa tsara tarehy saingy mba jereo ihany ny fari-piainany sy ny antsika anaka a! Kialakaliana izao no mendrika aminao. Voaray ry Neny a! Saingy nanao soa ahy izy dia mba miezaka ny manao soa azy koa aho. Inona ny soa mba nataony taminao? Tena tsy tsikaritry Neny tokoa ve? Hum? Efa elaela ange aho izay no afaka tamin'ny sigara ry Neny e! Ah! Hay ve! Ary hitako tokoa ary toa tsy nandrehendrehitra intsony koa. Tsara izany letsy a! Ka i Kalo anie no nandresy lahatra hiala tamin'izany e! Izany? Mhm, menatra azy aho dia tsy nahavita nifoka sigara intsony. Izany ve? Tsara izany ka! Ie, raha sitraky Neny dia mba entinay telo mianadahy mitsangantsangana izy rehefa mandeha izay. Sa tsy mety izany? Nahoana moa e? Fa tsy maintsy miaraka amin-dry Kalina an! Sao dia mitetika ny handeha irery ihany manko. Mila tonga aty Kalina sy Ranto dia hitako eo mihitsy nareo miala ato an-trano. Dia ahoana akia ry Kalo? Eh, sambasamba aloha tafaraka aminay telo mianadahy e. Ie, sambasamba tokoa. Ah, eh, dia ahoana ny fahitan-dry azy? Eh, mety hahafinaritra ihany ve? Hmm, vao manomboka aloha izao dia mbola tsy afaka mamaritra an'izany aho angamba ka. Mampiresaka. Dry, mba miresaka ohatrinareo aoriana koa anie izahay e. Sa tsy marina izany Ramaravo? Marina izany letsy a! Sady nareo koa nge mifanentana tsara ohatrinay sy Maravo e! Sûr e! Fa sipan'i Maharavo ary ve Kalina ity sa ahoana e? Toa vao mba mijery ihany aho dia vonjen'i Fina foana ny tanan'i Maharavo. Maharavo amin'io tsy ahitan-teny firy. Hitako hoe saro-piaro amin'i Maharavo Kalina. Na za koa aza mba te ho saro-piaro saingy tsy afa-manoatra e. Marava a! Ahoana ty? Angaha tsy misy sora kely any amin'lah any? Taraiky be tsika izany a! Fa ahoana ty? Ka tsika aza ange efa afaka tamin'ireny e! Sady tsy tian'io olona miaraka amin'lah ao aloha io izany ry zandry a! An! Ataovy sérieux koa letsy a! Raha tsy manimba vatana letsy izy ireny Ranto a! Aleo ialana. Ndrii, izany nenay fa afaka soamatsara ry Ranto a! Aiza nareo amin'izany? Eish, ataovy goûter hafa ary e! Izay misy ao tsy maninona. Mba zay ahay. Reny nareo mitsam dia reto nenay. Merci e! Tian'i Endriky ry kalo a! Misaotra indrindra to. Aiza koa ty tompoko tompoko ty e! Izy mihitsy no efa mahalala fomba letsy ra Ranto a! Aha! Aza gaga amin'izany lahy fa tahafa aza ny toetrany raha azo atao. Shee! Miseho milay be koa ty kalo ty ka! Aiza ka izy foana no voadokatokan'ny maravo ato. Ny olona eto anilany tsy raharahany akory. Tandremo atsipiny lany amin'ny olona any indray iny fonon-javatra iny Ranto a! Tsy taitra elah fa ariako fotsiny ity ka! Menatra amin'ity sipa kely ity kosa raha ohatra ka hanao an'izany etiko. Aleo ariana fotsiny e! Zay! Mba ajanony kely hoe azafady e! Azafady indrindra. Fa ahoana? Hivoaka vetivety aho. Vetivety fotsiny an! Hay, ok ary e. Mba miseho masina be koa ny mpanampinareo iny ry maravoka a! Mahasorena tsy. Aza mialona hoa. Eche! Inona koa ny alonako an'iny? Ee, mangina fefy ity tamin'ity koa izy. Izay ihany dia tonga fa misaotra indrindra tompoko. Dry, fa ataonao inona indray iny fonona mofo nariako teo iny ry kalo? Mbola azony ampiasaina kosa izay ko. Tsia ka, tsy izany mihitsy. Iny ampirimo any dia rehefa misy dababako vao ariana ry Ranto a. Rehefa tsy mandoto ange dia naman'ny manadio e. Sady mba mikajy ny tontolo iainana isika. Eh, sambatra rangahy ity kalo ity manana toe-tsaina toy izany ka. Tena hitako ankina mihitsy Ranto marina. Ary nankaiza ny fatiboloko teo? Maharavo ô! Ahoana izay ry Kalo? Sao dia mba hitanao latsaka tao anaty fiara ny fatiboloko? Hum, tsy nahita an'izany aho ka. Sady aleo andeha amin'izao fa izao ange mety amin-dry ry Kalo e. Ndry rahateo lava volo tsara. Tsia ka! Ohatray. Tsy zatra an'izao mihitsy aho. Mba jerijereo ihany sao dia hitanao ihany azafady an! Marina aho raha sahy hiditra ao an-trano amin'izao paoziko izao. Raha hitan'i madama amin'izao dia asa fotsiny angambany. Ho faly aza izy raha mahita an-dry amin'izao ko. Kanto be tokoa ange ny fahitako an-dry ry kalo e. Oay, ito tokoa eto fa latsaka tato ny fati-bolony. Andraso alaiko dia afeniko. Ary aleo hidiana amin'izay ny fiara dia ho any an-trano. Tsy hitanao ve? Hum, tsy hitako hoa. Tia tanako ity mantsy e. Ye, maravo! Ento aty iny! Raha azon-dry aho dia omeko an-dry ity e! Haingana! Andray! Enjeho aho! Maravo hoa! Eto aty iny fa be teo ingahy raha hitan'i madama eto tsika e! Tsisy an'izany e! Neny aza mbola tsy aoko. Haingana fa tsy handeha mafy intsony aho raha e! Ssss! Aiza ity moa ry Maharavo a! Mba reraka ange aho e! Mitsô! Ty ara ilay vao aty amiko e! Eto aty amin'izay fa maika aho ka! Maika ho aiza e? Tsy aleo mba eto foana aloha tsika? Hum! Fa inona ary no tian'i Maharavo atao? Jereo fa tsotra ny tanany roa dia mitsiky ery izy mijery ahy. Ohatran'ireny hoe handray ahy izy sady hanao câlin dia ahoana ny ataoko? Midobodoboka mafy izany foko izany marina. Fa inona no mampiahotra an-dry? Avia hoa! Avia hono. Mangitangitaka be aho izany ka. Eh! Eh ô! Andraso fa za ary no eny e! Maravo! Ahoana? Fa, fa, fa. Aza taitaitra akia. Eo amboariko ny fati-bolon-dry. Aza mihetsiketsika. Ho feno mafy be aho. Andray! Tena tsapako sambatra be izany any anatiko any izany. Tia ahy koa ve i Maharavo e? Enga anie ka! Mba inona ary ny dikan'ireny fihetsiky maharavo omaly ireny e? Izany aho raha saika nahafoy niala teo anilany mihitsy. Izay vao tsapako fa latsa-pitiavana aminy aho. Kalo? Ahoana tompoko? Mbola ho ela angaha ny zavatra ataon-dry ato e? Fa ahoana madama? Tsy izany fa misy vahiny isika dia mba hanomano zava-pisotro kely ao aloha e. Avy eo ndry manao ny asan-dry. Hay, eny ary e. Izay fa lasa an. Dia mba atero kely ihany akia, aza ela ndry a. Eny tompoko. Ndry, hay ianao eto? Ie. Nahoana no tsy miditra any an-trano e? Aleo aloha mba haka rivodrivotra kely eto ry neny maravo a! Zany? Ie, ho avy eo ihany aho rehefa avy eo. Eny ary e, avelako aloha ianao fa hiditra raha izany ko. Ie, ndao, ndao, ndao fa ho avy aho e! Oay, neny marina. Aza taitaitra fa za nga haninona e! Ry neny tony koa tena tsy mahalala fomba mihitsy ka! Miala tsiny manelingelina e! Aokan'lah kosa izy ry Maharavo a! Lainga an'izany ry neny a! Maharavo foana? Fa zao rankizy a! Nahoana tokoa moa raha handeha hiverina sahady ny fikasanareo roa kely ireto e? Dry, Hay ry Ranto no tonga ato? Bonjour Kalo. Manao ahoana ianao? Inona no atao eto? Mba makamaka rivotra e. Mafana be mantsy ao an-trano ao. Izany? Ehe. Efa nitondra an'ireto zavatra mangatsiatsiaka ireto aho fa ndao amin'izay ary hiditrako. Ah, tonga dia mandehana akia fa ho avy aho. Eny ary. Mino aho fa ato koa izany ilay ikalakaliana iny izao raha azoko tsara an. Hum. Tena injao tokoa izy. Sady mafana ery ange izany resaka izy telo mianaka ato izany e. Ndraso mody henoko eto am-baravarana eto e. Aza matahotra iny fa ataonay amin'ilay tsisy mpanana mihitsy ny raobin'i Neny amin'io mariazinay io e. Misy tonton-ko izay manko mipetraka any Angleterre dia any mihitsy isika no hanafatra azy. Izany! Misaotra akia a! Andray! Fa manonofy ve aho sa tena izy izao e? Mariazy hono. Aleo aloha aterina ireto zavatra ireto ka. Fafana tsara aloha ny maso dia mody tsy taitra mihitsy. Midira e! Ay ndry! Manao ahoana Kalina? Bonjour ndry. Reto le izy madama a! Mazotoa ary nareo. Fa angaha ndry tsy hiara-kihinana aminay e? Mbola manao raharaha fa mazotoa aloha nareo e! Ay! Dia mba asaivo miditra akia ilay naman'izy roa ivelany ao a! Eny tompoko. Kalo! Eh, Kalo! Fa maninona ianao? Tena lasa niritina nivoaka ihany izy marina. Fa nisy inona ary tao an-trano tao e? Ee, aleo rangaha arahana any sao hanaotao foana any izy iny ka. Ndry, fa toa tsy niditra ihany re tsy ny naman-dry ry Kalina a! Aa, mety lasa any amin'ny kalo any an-dakozia any angamba izy ry Neny a. Taratara amin'iny koa ange hono iny namako iny e! Andraso fa hojereko any mihitsy ka. Tsy renareo ve izany fofon-daoka may izany? Andriamanitra ô! Tena may tokoa izany laoka izany. Andraso aleoko ao mihitsy fa tena manao anjoanjo mihitsy ange ry kalo izany e! Efa lasa Neny fa mipetraha amin'izay moa akia ry Maravo a! Aleo aloha haka rivotra kely eo ivelany ao ary Kalina. Fréquence Plus Vetivety. FM 92. Aza ela be any ary e! Tsapako hafahafa mihitsy ny paozin'i Kalo teo an. Tsy te hiteny amin'izy mianaka fa tena nalahelo no nahitako anazy teo iny. Eny e, na za koa aza malahelo azy. Tsapako hoe izy no tiako sy safidin'ny foko saingy tsy te handika ny tenin'i Neny aho. Mandreraka. Fa ahoana ry Neny? Navelany tao fotsiny ny sakafo f'izy tsy hita izay nalehany. An? Manafintohana ahy. Raha izany no tsy nisy olona izany tato an-trano dia asa izay niseho tato? Angamba dia may ny trano. Fa nankaiza kalo ry Neny a? Tsy hitako azy izay nalehany. An? Ary Ranto? Tsy hitako koa e! Mety niaraka angamba ireny matoa niara-tsy hita. Ary nahoana Kalina no avelanao irery ao an-trano ao ka? Mandehana tonga dia makao aminy fa ho avy ary Neny a! Vetivety! Ndao ary e! Kalo a! Saro-piaro aminao aho. Tsy te hisaina izay zavatra ataonareo any ho any saingy mahatoky ny fahendrenao aho. Zany hoe fa tia anao taloha fa tsy ranto. Ary andeha ho aiza ary kalo ty e? Tena tsy mahalala reraka mihitsy izy izany. Ary fa nisy inona ary tao an-tranon-dry Maharavo tao e? Dry, ary fa hanao inona amin'ireo fasana be dia be ireto ty izy? Iny fa lasa mividy ao marina. Ary andraso somary andeha mafimafy ao. Tsy maintsy fantatro ny zavatra nahazo anao ry kalo a. Mambabo ahy loatra ny toetranao. Zarako koa aza moa tsy raikitra ny anay sy Kalinako. Ianao no tiako. Io fa nijanona eo amin'ilay fasana nirotra kely iray. Io, ohatra e. Fa tao vao mainka mitomany ange izy izany e. Ary andraso aho hita pify eto henoiko an'izay lazainy eo. Neny a! Neny oa! Marary aho Neny a! Mandre ahy ve ianao e? Mila anao aho Neny a! Fomba santatra an'izany fitiavana izany ve aho dia izao sahady? Diso fanantenana aho e! Marary ny foko! Neny a! Neny! Kalo a! Kalo a! Aza manao an'izao akia. Avia, mitsangàna aty eo. Avia. Ranto a! Aoka akia izahay a! Tena vao nahita ahy izy dia nitsampy eto an-tratrako. Mijaly aho Ranto a! Marary ny foko. Eny e, fantapantatro ihany neny ny nandoa an-dry e. Fa mahereza akia. Za mbola eto vonona hanohana sy hampahery an-dry foana. Zany an! Ary etsy ho fafako aloha ny ranomason-dry. Zay. Misaotra Ranto a! Tsy nahita olona hizarako izay manjo ahy mantsy dia Fréquence Plus nankaty amin'ny 92 fasan'i Neny. teboka valo. Ato izy no milevina. Zany Mahaonja ny foko loatra izao ry kalo a. Mampahery an-dry foana ary miara-ory amin-dry koa. Misaotra indrindra Andao aloha Ranto a. isika hiala eto kia. Ndao. Satria tsy manan-jo handre antsika intsony Neny e. Eny akia. Efa tsy afaka mandre antsika intsony izy. Andao tsika aloha hiala eto e. Etsy, etsy ho tantanako ny tanan-dry. Ranto a! Ahoana akia? Fa maninona aho no mijaly ohatr'izao sahady? Sa ve izao no mampijaly tena? Tsia kia! Fombam-piainana daholo izany. Mila mitraka foana fa tsisy voaozona hijaly izany eto amin'ity tany ity. Izany? Ehe. Misaotra Ranto a! Tena namana tokoa ianao. Dia ho aiza izany tsika izao? Tsy maintsy miverina any amin-dry Maharavo aloha isika izao fa manjary mitaintaina ao ry zareo. Tsika? Fa ahoana ka? Za tsy hiverina any intsony. Mandeha any ialahy raha hiverina any fa tsy te ho any intsony aho. Lazao ry zareo hoe any kalo fa aza mieritreritra hono hoe. Fa ahoana lty ry Ranto a? Taiza ialahy ary nankaiza kalo? Any izy any lesy a. Fa inona ny zava-niseho e? Eny e, avy nivoaka tao amin'ilay isany tao izy dia niritona nivoaka sady nitomany mafy. Mhm. Eh, tsy nazavazava tamiko dia eh, narahako tany, kanjo inona hoy ialahy? Nankany amin'ny fasan-dreniny izy ary nitaraina tany fa mijaly hono. Mijaly ahoana? Ka raha ny fahazahoako azy lesy dia nifitahan'ilay izy iny a. Tsy azoko. Fa nofitahako ahoana letsy a? Ka zany e! Tsy zaka ny nahita an'i Laskaliana tao. Ary ny loza ange lty dia nilaza ny tsy hiverina ao amin'ny lisany intsony izy iny e! Maninona? Fa ahoana koa ary izany? Za aloha tsy namitaka azy izany e! Tsy marina izany letsy a! Fa marina izany ko! Tsy marina izany hoa! Mitetika ny anandroa koa angamba ialahy ty no tiana marina ka! Ranto a! Ahoana? F'ialahy ve adala e? Zany rangahy no tena marina a! Ary zao a! Tsy ilaiko tsony lah mitaditady azy tsony f'efa anay iny zao! Ary hifankahita isika fa dia efa miteny an'lah zay a! Zay e! Zay fa lasa a! Ary teneno bôfon'ny lisany hoe tsy hiverina tsony hoe kalo fa aza manantena azy tsony. Ranto a! Ol ty e! Tena lasa lery. Andray kosa ry kalo. Fa ahoana ry Maravo a? Shh! Mandreraka ry Kalina. Fa ahoana e? Ohatry ny famaly ange nareo sy Ranto teo e! Ka zany efa fantatrao zany ko inona indray ary e! Ary mialà koa ianao andehanako any an-trano fa marary be ny lohako ka. Moramora ihany malala a! Mianjera eo anie ndry e! Fa elah hanao inona fotsiny eo no tsy hitazona ahy ry Ranto a! Eny ary e! Tsy maninona fa ataovy izay mahasambatra an-dry. Tiako ange ndry ry kalo e! Izany io? Tsapako be aloha izany e! Resinao tanteraka aho. Ao fihino mafy aho Ranto a! An! Andray! Tena nanonofy an'i Kalo sy Ranto aho. Andray akia ry Kalo. Te ho sanatria ve ka ho marina iny nofiko iny e? Dia tsy hiverina intsony tokoa ve ndry? Kalo a, ianao no tena tiako. Mijaly aho ry Kalo a. Aleo rangahy maka rivotrivotra kely any an-dafarangana any aloha. Tena tsy maintsy hiverina hifoka sigara ihany aho amin'noko eritreritra ka. Nefa. Mefako ihany ka. Tiako kalo ary tsy handika ny zavatra efa nandrarany ahy. Tadidiko ery ilay indray andro ry. Eh, maravo! Ento aty iny! Ento aty iny hoa an! Raha azon-dry aho dia omeko an-dry ity e! Haingana! Andray! Maravo hoa! Ento aty iny fa be dia eo ange raha hita amin'i madame eto tsika e! Tsisy an'izany! Neny aza mbola tsy ao akory zaiko. Haingana fa tsy handeha mafy intsony aho raha e! Aiza aty moa indry maharavo a! Mba reraka ange aho e! Mitsoo! Ty ary alaivo aty amiko e! Ento ety amin'izay fa maika aho ka! Maika ho aiza e? Tsy aleo aloha mba eto foana tsika? Raha mba fantatrao mantsy ry Kalo fa efa fitiavana ange no nahatonga ny sainganao toy ireny e. Maharavo? An? Fa inona no ataonao eto anaka? Sady toa avy mitomany ange ianao izany e. Tsy maninona ry Neny a. Aza nafenanao aho anaka. Tsapako ange fa tato ho ato izay ianao ohatry ny tsy dia ao tsara e. Malahelohelo lava, tsy dia matelin-kanina an. Zara raha hitady teny sy ny sisa e. Sa malahelo an'i Kalina izato izy? Angamba ry Neny a. Izany? Ka isika anie mbola tsy afaka mitondra azy mipetraka aty raha tsy vita fomba ianareo e. Mamangivangy ihany aloha no azony atao mandra-paha. Raha mba fantatry Neny mantsy fa tsy misy ilako an'izay kalinany any. Efa feno an'i Kalo ny foko sy ny saiko. Kalo a! Kalo! Ahoana izay ry Ranto? Fa angaha mbola malahelo foana e! Reto, reto aloha ny sakafon-dry. Misaotra Ranto a! Tena misahirana amiko ianao ka. Aza zatra misaotra toy izany kia a! Tsy maintsy misahirana amin-dry anie aho raha mbola velona koa ny aiko e! Misaotra Ranto a! Kalo a! Mba aoka izay moa e! Aoka izay kia a! Tsy zakako anie ny mahita an-dry malahelo lava toy izao e! Kalo a! Ahoana izay Ranto? Ekeo ny fitiavako fa vonona hanala an-dry amin'izao alahelo izao aho na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Eny ary e! Hiezaka hitia an'lah ary Ranto a! Aza matahotra. Misaotra rahavako a! Etsy ho fihiniko mafy ndry. Ary aoka izay moa e! Ao am-pofoko ny malalako dia vahanako raha malaina hisakafo. Tsy maninona ve? Kalo a! Malala ndry ange ahy e! Ao fa tsy maninona. Misaotra letsy a! Ranto a! Ahoana izay? Miangavy amin'ny lahy mba hanaja ny vatako aloha mandra-pahavitan'ny raharahantsika a! Any a! Eny ary e! Aza matahotra fa tandremako toy ny anakandriamaso ny amin-dry. Misaotra indrindra Ranto a! Misy olona mitady an'lah angamba izany fa mandehana aloha jereo. Andraso ary izy jereko vetivety e! Fréquence Tonga dia plus atao foana ny FM sakafo-dry fa tsy maninona akia. 92.8. Dry, ahoana ny an'lah? Ranto a, sao dia mba hitan'lah letsy ny misy an'i Kalo a. Ataon'lah inona indray e? Tsy efa ampy an'lah angaha ny nandratra an'lah ny fony? Tsy nandratra ny fony izany aho Fa a. inona ka? Sady tsy ataoko inon'inona fa mba te hiresaka kely aminy fotsiny aho. Ee, tsy hitako ny misy azy e! Ndehana tedavo any izy. Fa ataonao inona? Kalo. Nisy very angaha ny entanareo sa inona? Kalo a. Mandehana kely letsy aloha ialahy Ranto fa hiresaka kely izay a. Vetivety fotsiny. Tsisy miala izany eto e! Efa vadiko io ary zoko ny mihaino izay resakareo eto. Tsisy miala eto hoa. Eny ary e, tsy maninona. Fa zao ry kalo a. Tsy nandratra ny fonao araka ny lazain'i Ranto aho. Na za koa aza tena mijaly io matoa mipopopo mitady anao etsy sy eroa. Inona koa izany eo lesy a! Aza mandainga. Mangina aloha ianao Malala a. Henon'ny lahy tsara angamba izany ry Maharavo a! Za no malalany. Ka lazao izay tianao lazaina ry Maharavo a. Mafy tamiko ny nandehananao ry kalo a. Saingy tsy maninona e. Ekeko ny anjara sy lahatra. Te hiteny aminao fotsiny aho hoe ianao no tiako fa tsy kaliana. Hey! Zay ihany fa velominareo. Mitsodrano anareo aho. Fa adala aminao! Jamba koa angaha ka tsy nahita ny fankafizanao ny ampofan'ny kalakaliana tao tamin'iny. Lasa ianao mandeha any. Eny e. Handeha fa aza matahotra. Neny no tia an'i Kaliana fa tsy za. Tsy fidiny ho ahy ireny satria tsy te hampalahelo an'i Neny fotsiny aho. Tsy raharahako izany e! Ary ndehana amin'izay le tsy mipahany fa mandreraka a! Lanin'i Kaliana sahady angaha lahy ty no toa lasa mahivelona sahady nefa vao tsy ampy herinandro fotsiny izay? Ny alaheloko anao ry Kalo no naha toy izao ahy. Hein! Fa le ty ve mahazo teny gasy sa tsia e? Amboariko eto elah a! Lasa ary aho e! Veloma mandrakizay ry Kalo a! Mety tsy hihaona intsony isika. Tsy raharahako aho! Lasa ianao mandeha any! Efa lasa izy fa andao amin'izay ho any an-trano Neny a! Ary aoka izay moa le ranomaso e! Kalo a! Ahoana? Andeha vetivety aloha fa andraso indray eto ny tranontsika a! Raha misy zavatra ilaina dia ao an-dakozia ao daholo. Zay an! Lasa vetivety aho aloha. Mino aho fa ho tian'i Maharavo ireto zavatra nentiko azy ireto. Ndry nalahelo ery aho ilay nantsoiny eny an-telefaonina omaly iny hoe malahelo ahy hono Maharavo fa tsy mahateli-kanina sy ny hena kely. He, za koa elaela vao afaka mandalo hono ny fianarako. Dry, fa iza koa io olona misakan-dalana io? Sady tena maratra be izy izany an! Andraso ajanona hoe fiara dia jerena. Vonjeo e! Fréquence Plus 92 Vonjeo re olona! Andray! Vonjeo e! Toto Imarafo! Fa naninona ianao? Andray! Nisy namono ahy. Marary ary Kalina. Andray ankia! Ao miankina amiko dia entina mody haingana ndry. Tsy any ho any mihitsy aho io mantsy. Ao, ao, miakara moramora. Zay e! Kay, kay, marary ihany valahako ry Kalina. Maratra be koa ny sandriko. Ay, maty aho neny a. Andray, fa naninona re ianao ry maravo e? Iza no nahavita nanao an'izao dia inona no antony? Mm, tsy fantatro. Marary aho ry Kalina. Miaritra kely akia. Efa kely sisa dia ho tonga isika an. Tsy mba manaikinaiky an'izao kosa aloha aho e. Ahoana ny malalako no atao an'izao? Neny a. Marary aho Neny a. Kay, kay. Efa eto aloha eto ny trano ry malala. Efa tonga aty aminay isika fa aza matahotra e. Ay. Ary aiza ihany ary izay mpamofa vahady e? Angaha misy afa-tsy Neny e? Iny kosa ka. Tonga soa akia. Vonjeo aloha maravo ry Neny a! Andray, maravo? Ny zanako? Fa naninona ianao e? Nisy namono tany hono izy ry Neny a! Kay! Raha tsy nisy hanandalo angamba dia asa izay nitranga. Marary ary Neny a! Andray! Ao entina haingana mankany an-trano izy ry Kalina a! Maty aho zanako! Andray ka koa. Moramora fa marary aho. Ary aleo hanatitra an'ireto sakafom-badiko ireto aloha aho fa mety efa mifoha angamba izy izay ka. Chérie ô! Chérie ô! Dry, toa tsy misy olona ato. Fa nankaiza kalo? Sa ve lasa any amin'ny douche na any amin'ny toilette any? Nefa Dry, ary ahoana ity taratasy eto ambony fandriana ity? Andraso hoe jerena. Tena taratasy napetrany ity le ty e! Fa lasa aiza ary izy? Andraso aloha vakina ity hoe ho an'i Ranto. Mety ho taitra ianao angamba raha tsy nahita ahy ato intsony. Saingy aza atao mampiasa saina anao izany Ranto a. Andeha aho ary tsy ho hitanao intsony koa. Efa niezaka araka izay fara heriko aho nitia anao saingy indrisy fa maharavo foana no mibahana ato am-poko sy ato an-tsaiko. Miala tsiny Ranto a. Tsy ho sambatra velively na za na ianao raha hivady isika satria tsy mitovy ny fitiavana. Ny anao tafahoatra nefa ny ahy tena tsy misy ka tsy eken'ny saiko izany. Efa niteny Maharavo fa tsy ho hitako intsony izy araka ilay nolazain'ny reny ary azoko ny tiany ambara fa ho any ankoatra izy. Andeha hanaraka azy aho Ranto a! Sao mantsy mba ho tafahoana any ihany izahay. Tiako izy ary tsy mahalala ankoatra azy ny foko. Misaotra anao tamin'izay vitanao tamiko ary mirary anao mba hahita izay anjaranao koa aho. Velomy Ranto. Hoy Kalo. Andray kosa ry Kalo. Tsy manaiky an'izao aho rangaha. Ianao anie ry Kalo no efa nanaovako ny tsy fanaoko e. Dia izao ve mba tambiny nasetrinao an'izany Kalo? Tsy ry Kalo a, tsy ekeko izany. Mody miaraka any ireny fa za fotsiny no miesona eto. Mbola tsy fay mantsy ialahy ry Maharavo a! Ny vadiko ny tsy ahaizan'lah miaina. Esoriko tanteraka amin'izay rangahy ny ain'lah. Fa inona mihitsy no tena olanao ty anaka a? Toa na dia tonga aty matetika azy Kalina dia tsy mampiova ninininona anao akory izany. Jereo raha tsy miha-mahia andro aman'alina ity ianao. Hmm. Satria misy zavatra tena manavesatra ny foko ry neny a. Inona izany anaka? Lazao sao mba ahitam-bahaolana e. Fa hono aloha e. Ahoana e? Fa mba taiza ho any nahitan'i neny an'i Kalo iny e? Ndry, fa inona koa no dikan'izany fanontanianao izany ry Maravo a? Ataonao inona no nahitako azy? Hein! Sao dia mba mieritreritra ny hitady azy kosa aza zato ianao ko? Hum, tika. Tadiaviko ataoko inona moa izy? Za azo ivarotanao saka be loha eto ry Maravo a! Fantatro ange fa nisary zoro taminao izy iny fony izy mbola tato e! Ka izy aza efa nanambadiko. Lasa vadin'i Ranto anie izy ry Neny e! An! Zany an! Eny oa! Tsara kosa izany ry Maravo a! Hmm. Teny Anjanahary teny no nahitako azy iny ka! Trano kely akaikin'ny paompy izay no nisy azy. Ndry, misy olona izany fa aleo aloha hojerevako vetivety e! Ndana ary e! Avy eo tohizana ny resatsika. Dia tena vitan'ny lahy tokoa ve ry Ranto ny namono ahy? Saiky maty aho raha tsy nisy an'i Kalina marina. Neverin'i Lery fa mbola nadala an'i Kalo angamba aho matoa izy nahavita an'ireny tamiko. Ohatran'ny hoe nofy izany ireny finamanana taloha ireny ankehitriny. Dry. Fa tsy Lery ve iny nampidirin'i Neny tao am-bavahady iny? Ohatray. Toa ohatry ny mifamaly ange ry zareo izany e. Andraso hoe henoiko tsara a. Fa angaha moa ny tranoko fitehirizana mpangataka no aty ianao no mitsolatsolana e? Za aza mody anaovana cinéma eo madama a! Hum. Vadiko iny fa tsy amin'ny maravo zanakao ary ataoko mahita ahy iny bandy iny ratratrako ha! Hein! Tandremo kely ty vava a! Sao dia mba ianao ary no namono an-janako tany e? Inona ny idirako amin'izany e? Ny zanakao no tsy nahay niaina tany dia nidarohan'ny olona ko zany lazainao fa namono azy? Hum. Omeo porofo raha manana e! Sao dia hifoteran'ity vavanao ianao ka han! Fa inona no tena tadiavin'ity e? Very makorelina tany tony dia aty no manatitra ady? Avoahy fotsiny ny vadiko dia miravy tsika e! Fantatro ange fa nafeninareo aty kalo e! Rehefa hitan'ny zanakao fa lasako ny fony dia teraka teo Rafelonana. Adala! Iza koa moa no mahita raha nalainareo tany an-trano tany mihitsy aza izy iny? Azafady! Lasa ianao mandeha any fa sao antsoiko polisy eo e! Tsy olona mahantra velona sy mpivaro-tena toy ireny mihitsy no ekeko hiaraka amin-janako. Lasa hoa! Lasa koa ramatoa tia! Ary ampitandremo tsara ny zanakao tsy hanadalam-bady fa dia hifankahita tsara izay raha izany ny zava-misy a! Matsiravina. trano raha ny filazan'ilay olona nanontaniako teo. Dia iza amin'ireto trano maromaro ireto? Intsony misy trano sady efa ratsy no kely indrindra. Sao dia mba io ary izany? Tsy dia lavitra eto koa mantsy ilay paompy nolazain'i Neny. Aleo rangahy tonga dia ho ao aho. Efa tena ratsy tokoa ity izy ka. Misy varavarana ihany fa andraso aloha dondonina. Kalo! Maravo! Andray, hitako ihany ianao marina. Maravo, hitako ihany koa ianao. Kalo a, tsy hiala eto anilanao intsony aho. Izaho koa torak'izany. Marary anao ary maravo aho. Tsy manana afa-tsy ianao aho. Na dia mbola tsy niloa-bava tamiko aza ianao. Kalo a, tiako ianao, tena tiako. Fa saika namoizako ny aiko anie ianao e. Andray, fa naninona marina ianao ry Maharavo? Toa mbola feno takom-pery be anie ny vatanao e. Novonoin'i Ranto ary Kalo a, saika maty aho. Maninona tsara? Izany hoa, narahany aho tamin'ilay avy any aminareo iny dia novonoiny tany an-dalana. Tsy tiany hanelingelina anareo hono aho e. Kalo a, dia lasany tokoa ve ianao e? Tsia ry Maharavo a. An? Eny e. Efa niezaka nitia azy ihany aho saingy tsy nety. Ianao foana no nameno ny foko. Nony farany dia naleoko nitsoaka tao aminy. Izany. Ary ato, ato amin'ity tranonay sy neny ity no saika hanaperako ny androko satria neveriko namono tena ianao. Andray aky. Dia mbola afaka mitia anao aho izany e? Eny rahavako. Matoa namihina anao fony ianao vao tonga teo dia tia anao ary lasa adala tanteraka aminao. Misaotra rahavako. He, hitako ihany ny toerana misy anareo ry izy roa a. Matoa ny maman'lah miantso ahy telefonina fa hoe tsy nody elah alina dia mazava ho azy fa tsy maintsy aty amin'ny vadiko aty lah no milafika. He, soa fa efa mivimbina an'ity antsy lavalelo ity aho. Tsy raharahako rangahy raha mety na tsy mety a. Rehefa tsy mahay miaina amin'ny malalako dia any amin'ny vary tsy mifody. Tsy tia lalan'lah na namako aza elah taloha ry marabo a. Tetitetehako elah anio raha tratrako ato. Huh. Aiza moa le trano nolazain'le olona teto? Fréquence Plus Trano 92 sady teboka kely valo. nefa tena ratsy hozy izy ry zareo izay. Hmm. Ah, aoka fa itsy tazako itsy. Ie, tena izy mihitsy ity ka. Tonga fa aleo tonga dia voaina kely ny ity. Hein! Reo tokoa fa efa mifamihina fehizay reto. Mifamihana? He! Milay elah teo amin'ny vadiko teo ry le tsy vanona ity a! Milay ho'a teo! Zany rangahy mitsindron'atsy rehefa be marenina! Dry, to, to efa tsy mihetsika intsony ange reto e! Oadray le ty e! Toa efa samy mangatsiaka be daholo ny tenany. Ary inona izany maditidity be izany? Te, tena ra le ty e! Ary niara-namono tena tato ange ireto e! Aza mihetsika! Ambony ny tanana! Andriamanitro ô! Toa notondroin'ny tiany antsy ny zanako ry letsy vanona ity! Maravo aho! Maravo! Maravo aho! Maty ny zanako ry olona! Maty ny zanako e! Very aho! Maravo! Teny lozanao ve neny? Tsy, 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 tsia! Tsy vanona! Tsia! Tsy namono an'ireo aho e! Efa maty tao ireo! Ndao ialahy manaraka anay fa tsy be resaka eo e! Ndao letsy a! Tsia hoa! Avelao aho e! Tsia hoa! Ndao e! Tsy namono an'ireo aho e! Tsia Rasefo a! Manaraka anay ialahy androany. Ok! Neny a! Maravo. Ny zanako, fa taiza foana ianao? Aty amin'ny malalako aho ka. Fantatray fa tsy ankatoavinao mihitsy ny fiarahanay sy Kalo dia naleonay niara-nankaty ankoatra. Safidinay izao fa tsy nisy noterena izahay ry Neny a! Tena fitiavana. Handray anaka, dia vitanareo ve? Inona moa ry Neny ny zavatra tsy vitan'ny fitiavana? Sady ny fonay roa koa anie tsy voararanao ry Neny e! Tsy voararanao mandrakizay. Tsia anaka, dia ahoana izany aho e? Ahoana reninao? Mahaiza maka lesona sy manova toetra ry Neny a! Raha vitanao izany dia mbola hihaona aminay aty ianao indray andro any. Miandry anao aty izay Sikalo ary ny mamany. Dia izao koa, avoahay Ranto fa tsisy ny namono ahy Sikalo. Efa maty izay no tsindrominy tamin'ny antsy aho. Mamelà azy. Velomy Neny! Marava! Marava ny zanako! Fa aiza ianao teo e? Ah, ah, nanofy aho kay. Maravo ny zanako. Mifona letsy aho. Mifona fa noho izany nahatonga anareo hamono tena. Anatra ho ahy izao e. Tsy tokony ho rarana misafidy ny ankizy fa manjary manaonao foana. Tsy ho voararanao izany ny samy tia. Sarotra toherina mantsy ny fo roa mifanojo. Very aho e. Neniko tongotra aman-tanana ny nandrarako an-janako tsy hiaraka amin'i Kalo. Tsy voarara. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Velomin'i Tsoky Bienvenue ary Fetra. Miaraka amin'i Aina Tsaroy sy Volana ary Voary Andriamiarintsoa. Nandry avy eo Roberto. Nandrindra ara-teknika, tandrify sy tandindona. Nanatontosa Vahatra Nasaina.